emisaocanao jeso malalo cacizao fotona mamizao yanaranay atongocao izahai izay pianatrao kuambitenenare jeso malalo izahai iainucaranao kahirote nyaviaminao itoetsapetsakao ampunaya kuambitenenare jeso malalo izahai iainucaranao kahirote nyaviaminao itoetsapetsakao ampunaya irote nyaviaminao itoetsapetsakao ampunaya. Fahalmerabahantsika tsirairay avy indray hatratra ity talata fa 1 ny volana aprily ity ary manona fahasoava mitombo amintsika tsirairay avy. Miaraba ny tanora rehetra izay manaraka izao lesona izao indray ary mirary ny soa tsara indrindra ho antsika tsirairay avy. Milohan'ny dirantsika amin'ny lesona anio dia hiaray vavakasika. Tompo Andriamanitra eo mbola fifaliana ho anay hatrany ny mianatra ny teninao eto anio. Foazo ny fomampananay tompo mba handray izany araka ny sitraponao ary koa vola eo fanoloran-tena ho anatinay tsirairay avy. Minaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny lesona antsika androany dia hoe alalino, izany hoe andalina bebe kokoa ny ten'Andriamanitra isika rehefa talata tahaka an'izao. Dia tsy miala ao anatin'ny lohahevitra ny hoe ny afatra ny anjely telo ny filazantsara manjakizay hatrany izy ireo. Dia vakitsika voalohany ny amin'ny Korintianina voalohany 5:12 andiny voalohany ka hatramin'ny 4. Manao toy izao minaran'i Jesosy. Ary ampiafantariko anareo rahalahy ny filazantsara izay nitoriako taminareo izay noraisonareo sady orenanareo izay monjenanareo koa raha atananareo tsara arak'izay teny nitoriako taminareo. Raha tsy niny foana ianareo fa natolotro anareo ho isan'ny zavatra voalohany indrindra ilay noraisiko dia izao: Kristy maty noho ny fahotahantsika araka ny soratra masina dia nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina. Vakitsika manaraka ny Romana 7:4-20 sy ny 4:20 manao hoe nefa hamarinina maimaim-poana amin'ny fahasoavana izy noho ny fanavotana izay eo amin'ny Kristy Jesosy izay nasehon'Andriamanitra tamin'ny rany ho fanavotana amin'ny finoana hanehoana ny fahamarinana amin'ny tsy namalian'Andriamanitra fahotana lasa tamin'ny nandeferana mba hanehoana ny fahamarinana ankehitriny mba ho marina izy sady hanamarina izay manana finoana an Jesosy. Ny ten'Andriamanitra anankiroa dia samy miresaka ny filazantsara ary ny tena votoatiny ary na Korintianina na Romanina dia tsy iza fa Kristy irery ihany. Ilay nalevina nefa ny zava-dehibe dia ilay hoe ilay nitsangana tamin'ny maty noho ny amiko sy noho ny aminao mba hananantsika fanantenana. Izay ilay vaovao mahafalitiana ho aseho mandrakariva satria izany no andro ny andry itorian'ny finoantsika. Jerindraitsika ny Petera voalohany 1:12-20 manao hoe fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondratena adala izay azonareo tamin'ny entin-drazana. Fa ny rason'i Kristy toy ny rano zanak'ony tsy misy kilema ary tsy misy pentipentina izay fantatra rahatreo fony tsy mbola ary ny fanorenan'izao tontolo izao fa efa naseho tamin'izao andro farany izao noho ny aminareo. Eo amin'ny Petera indray izy dia manindry mamafy kokoa ny amin'ny hoe plan'ny fanavotana noho ny plan'ny fanavotan'i Kristy dia tsy ho amin'ny fitondrana tena adala hozy izy fa tokony ho raha ny soa Kristy io no manavaka atsika ny amin'ny ratsy rehetra ka ahatonga atsika nosoka atsika
hanao ny tsara mandrakariva satria efa nomena Andriamanitra antsika ny fandresena. Zay antsika indray ny Matio sy ny asan'ny apôstôly. Matio 7:7-20 sy ny 20 manao hoe mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ny fanahy masina, sady mampianatra azy hitandrina zay rehetra nandidiko anareo, ary indro zao momba anareo mandrakariva mba ara-pahatonga ny fataperan'izao tontolo izao. Ny asan'ny apôstôly 1:9 manao hoe fa azo hery ianareo amin'ny ilatsan'ny fanahy masina aminareo ary vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jojia sy Samaria ary hatramin'ny farany tany. Rehefa vita ilay mission nataon'Andriamanitra ho fanavotana dia tsy hoe mipetrapotsina zany bras-croisés ozy izy ny ankizy zay, fa misy mission ihany koa ho an'ny mpanaradian'i Kristy, zany hoe anjarantsika ihany koa zay mampita an'izay famonjena zay ho an'ny hafa izay tsy mahalala, tsy mbola naheno an'izay famonjena zay, ka manome ny fahafahana rehetra ho azy mba hahatonga azy olombonjena, tsy amin'ny herin'ny tena maha olombelona ary no havitanana izany, satria plan'ny famonjena dia plan'ny fanahy, ary ny herin'ny fanahy, ny herin'Andriamanitra rery ihany no ahafahana mandresy ny tontolo ara-panahy. Noho izany Kristy dia nanome ny fanahy masina mba hitondra atsika mandrakariva eny amin'ireo mission manokana izay napetrak'Andriamanitra ho atsika. Fanontaniana zany apetrako aminao amin'ity anio ity izay tokony hoeritreretinao manokana hoe inona ihany koa amin'ireo andinin'ireo ny teny fikasana tonga ho an-tsainao izay mifandraika bebe kokoa amin'ilay Apokalipsy 7:20 ilay manao hoe ary hitako fa ny indro nisy anjely iray koa nidina teo foan'ny lanitra nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambony tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ary ny olona rehetra. Inona ihany koa ny teny fikasana izay tsaronao izay mifandraika amin'ireo zany. Ireo rehetra mijerentsika dia mifandray avokoa ary manandanja lehibe tokoa, satria avy amin'ny fitiavan'Andriamanitra, avy amin'ny sorona nataony na avy amin'ny fahafatesany ary lehibe indrindra ny tsanganany ka nanomezany fandresena ho atsika, mahatonga atsika ho atao batisa ary hitsangana tahaka ny tsanganany ihany koa, ary koa nanerany atsika mba hitory ny filazantsara eny amin'ny havatsika sy namantsika ny olombelona rehetra izay mbola tsy mahalala an'i Kristy nefa tena mendrika ny azo ny famonjena ihany koa. Mba ho aminao tokoa anie zany tsarovo landrakariva fa zava-dehibe ny fandresena izay omeny Kristy atsika. Aoka hitafandresena isika isanandro hanana toe-tsain'ny mpandresy naiza misy atsika dia aoka isehoan'ny voninahitry Kristy hatrany. Vavakisika saotranao zay rayony amin'izany lesona nomenao anay io zany. Saotra tokoa izay mampiseho ny fitiavanao, indraindray izy io adininay amin'ny fiainanay andavanandro, variana amin'ny adi-piainana sy ny fianarana sy ny asa izahay, ka manadiny tokoa ny zava-dehibe ny amin'ny fiainanay ara-panahy. Tompo mangataka ny fanahinao masina izahay mba tsy ala aminay fa hitarika anay amin'ny lalana tsara mandrakariva, hamohanay raha sendra matory izahay ary hanome firavoravoana aminay mandrakariva, satria fantatray fa miaraka aminay tokoa ianao. Tononona sy angatahana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotra Jesosy isan'andro.